mandeha an-tongotra any amin'ny 10 kilometatra any hatramin'izay ireo mpianatra eto an-tanana ny kominina Ambatomirahavavy vao mahita sekoly ambaratonga fototra na EPP. Sahirana arak'izany izy ireo indrindra rehefa amin'ny fitoam-pahavaratra. Voavaha kosa ankehitriny izany olana izany noho ny ezaka nataony teo anivon'ny kominina tarihan'ny tanana. Andriamampianina 𝗥𝗔𝗡𝗗𝗥𝗜𝗢𝗔 vokatry ny fiarahamiasa tamin'ny 𝗥𝗔𝗡𝗗𝗏𝗔𝗠𝗠𝗔𝗠𝗡𝗏 ka nahazo sekoly vaovao eto an-tanana Ambatomirahavavy izay vao notokanana androany fa 7 ny volana septambra 2024. Sekoly ahitana efitrano telo lehibe manara-penitra tokoa. Ny efitrano iray natokana ho an'ny préscolaire, raha natokana ho an'ny mpianatra ambaratonga fototra na EPP kosa ny efitrano roa hafa. Mahazaka mpianatra 100 n'ity sekoly vaovao ity. 570 kosa aloha no afaka mianatra avy hatrany amin'ity taom-pianarana 2024-2025 efa novatsiana fitaovana avy hatrany ny sekoly ary efa misy mpampianatra ihany koa. Tratra ny tanjona napetraka. Efa voarakitra EPP avokoa ankehitriny ny fokotany 5 mandrafitra ity kominina ity ary fotodrafitrasa tena manakaiky ny zana-bahoaka ihany koa izao satria tsy mandeha lavitra intsony ny ankizy any amin'ny manodidina rehefa hianatra ho ny fanazavany ben'ny tanàna. Tombony ho an'ny vahoaka aloha voalohany izany dia indrindra fandray aman-dreny mpianatra manakaiky vahoaka le fotodrafitrasa satria araky ny teniny sy ny fijery teniny andriamatoa taleparitra fanabeazam-pirenena iny hoe any amin'ny 10 kilometatra ny ambolandianana tongotra amin'izao fotoana izao zany eo amin'ny 100 metatra 200 metatra dia manala ny fahasahiranam-bahoaka ary tena hoe lasa manakaiky vahoaka ny fanabeazana zany. Tena tratra ny tanjona raha ho an'ny kominina Ambatomirahavavy satria fokotany 5 EPP 5 ary ny fotodrafitrasa dia tsara dia tsara. Zava-dehibe ny fisiany fotodrafitrasa toy izao raha nambarany taleparitry ny fanabeazam-pirenena itasy Tiana Benjamina razanakoto nandritra ny fitokanana androany. Tsy vita ny fanjakana samy irery mantsy ny filanimponina amin'ny resaka fotodrafitrasa na dia maro asa ireo ezaka ataon'ny fanjakana amin'ny sehatry ny fanabeazana fa tsy maintsy misokatra amin'ny fiarahamiasa amin'ny mpiara-miombonantoka. Ny kirakira ara-pitaovana sy ny fanofanana ary ny fikaroan'ny lalakevitra mara hoentina manatsara ny fanabeazana eto Madagasikara ankehitriny. Ary tsy takona fenina fa maro ihany koa ny ezaka tamin'ny fitoam-panjakana nandeha nanangana ny fotodrafitrasa aza fa izao ny filan'ny mponina mikasika ny fotodrafitrasa dia mbola tsy tratra ny fanjakana irery fa tsy maintsy ilaina foana ny atao hoe fisokafana amin'ny mpiara-miombonantoka hafa ary izay ny nahatonga fitoram-panjakana misokatra amin'ny alalan'ny hoe torapena amin'ny partenariat public privé ijerena ny fanatsarana amin'ny lafiny maro isan'izany ny fotodrafitrasa ny sekoly tahaka izao izay ankasitrahana tsy ny aksianina ihany miara-miasa aty amin'ny faritra itasy zao raha ny faritra itasy ny tantaraiko fa eo ny MDF, eo ny fikambanana sy olon-tsotra, eo misy an'izany FTRM zany ihany koa, misy ny olona manan-katao sy manana tolo-tanana manokana na ny ara-pitaovana amin'ny W ny amin'ny boky isan-karazany ao ny association Angela izay manampy ny faritra itasy eo amin'ny fanomezana ireny kirakira hoentina mampianatra ireny ary tsy vitsy ny tonga ihany koa manolotra na ny hevitra na ny ara-bola. Zava-dehibe loatra ny fisian'ny fotodrafitrasa vaovao tahaka izao satria tanjona ny amin'ity 2024 ity ny zaza malagasy rehetra izay tokony hiditra any an-tsekoly dia tokony ho tafiditra ao anatin'ny sekoly raha tsy ampy fotodrafitrasa dia ravitanana ihany ny teknisiana fa rehefa misy ny fotodrafitrasa goavana sy tsara tahaka izao ary miendrika dia mivany olana ary hitantsika fa ankizy aman-jato ny sady nefa hianatra eto amin'ity sekoly vaovao eto Ambatomirahavavy ity izay tokony handeha tongotra azo lazaina hoe any amin'ny 2 kilometatra any hamonjy ny sekoly rehefa misy eto amin'ity tampon-tanana Ambatomirahavavy ity dia eritreretinay fa tena vato koa ny olana ary isaorana ny kominina Ambatomirahavavy satria miarahana nanao ny fatanteran'ilay atao hoe drafam-pandrosoana ho an'ny faritra itasy izay voasoratra sy nanaovana fanentanana iaraha-mijery ny olom-boafity ny olom-boatendry ho amin'ny fanatanterahana azy. Mariana tafiditra ao anatin'ny tetikasa sekoly telomay ity nitokanana androany ity ary fahavalo amin'ireo sekoly naorin'izy ireo ato anatin'ny faritra itasy raha toa efa mahatratra 70 no vita manerana Madagasikara ka ankizy 7,3 no misitraka tombotsoa amin'izany. Ny misondrotra kilasy no atao tarigetra EPP lycée université andalovana avokoa andanina rondo tsy ataoko toto satria mitondra soa mety
raha tsy mety ho tsara ny ovokatry izany sy ny mety fiafarany fa ny masaka ao an-tsaina dia ny anatratra